Lasa Rabela aly. Ningatina de tena Andriamanitra. Manakory aby akô. Aha, zaho togno mi miaragna kija eto amana razanantsy. Azony tamin'ny taona ity moko zay ah, tsy nagnano savoka koza fa nitevy ala. De maro be i, i voamaho ambany i taviny akô. Agnantsagna voamaho sy moko avy akeo zany atao amana paris. Fa niteraky varine zao dia agnantsagna lango koa, agnantsagna lango. Fa zay za noroka ta avy tagnava tary zaho, feno raha hoanihoanin-jaho madinika akagny, nambelombely voavandrika, nambelombely zamborizano. Nizahazaha i aomby ankoala akagny zaho akeo, karaha tsy hitako tany inganjareo fa moroka zaho mivalagna tsy hita tany inganjareo. Antegna ndraiky karaha kabenkabeka valagna foagna tsy tia marina mananjy ty. Nagnano akory kazà-ndreo akao? Efa maventy ah! Hiaragnaragna anovana kadaka moa ko raha zaho tô. Anina kadaka, anina boroka an-tranony. Tsy hangalaka akondro mi zaho anina sambeka fa karaha de efa antitra loatra lagny izy amin'ny fiaignana zao io. Karaha efa vao ny kazanareo ka angalaka kaza mi anina kadaka. Nambely tsy mba dimy zaho akeo anina roa antoandro. Tsy mba dimy roa agnandengo. Avy akeo karaha tsy mba dimy na roa agnandengo latsalatsahana oragna tsiraikiraiky, oragna agnatin'ny rano tsy. Hazalahy vintan-draha, vintan-draha, vintan-draha zany. Natao be sake, aha. Vintan-draha se ô. Zay monko nagnano vary aloha taman'taona ity fa vintan-draha magnaraka omby ankoala io. Gangan-draha tsisy maso ny lelany farany amin'ny fagnarahana omby ankoala agnalan-draha akagny io. Mbola hifafatra kafe avy akeo. Nanjary maro be se dingadinga agnatin'azy akao fa dingadinga io ndraiky aloha ka anina anina tena tsy magnino. Atao lazony io de anina tena. Fa tsy maintsy fafafara ny kafe io fa magnangona tsipopo. Tsipopo anina lamara. Amin'izegny koa i i kivana reka akao zegny vintan-draha zany raha hitady hatrandraka. Zany raha de magnara-morogna foagna de aha tsy effacer zany isan'andro izy i kivà io mahazo trandraka foagna. Avy eo hitako tamin'izaho noroka tary, noroka tary misy diadiana lambo zegny akao. Asa ny mety hitadia lambo angambany zay eo harivariva akagny, folafolaka andro akagny. Avy akeo zaho mbola ambely rafia ary agnamboarana valavala tady, tombo loatra say manko fody amanay aty fa atao hozongozogna rô zareo de tsy efa tsy milefa koza seka de de tsy maintsy hagnano valavala tady mi raha fa nahambatra mi ka tsy tsy mizaka aminjareo se. Avy nambely volo koa zaho agnanovana vovo fa vintan-draha ihodikavagna zao, anataka eo agny de nampandanany omaly i vovo, ao mba misimisy oragna atao ronja madinika ny any, ny zavona avy takagny de hodikavagna foagna tagnatiny tao, nitriatriariny ry zalahy aby raha io de ambely volo zaho sady aty karaha be vahimintina, karaha be vahimintina aty. Vahimintina amatoran'ny vovo. Sady ambely vahimpika, ambely vahimpika agnamboarana tandrohitra anjamadinika. Zareo zao mandrohotra patsa agnava igny de raha feno seka de ambely vahimpika zaho agnanaovany tandrohitra io. Zareo manko zany mambely eragna ary agnanovana raha, tanterany vary voatao. Eka ary karaha fa de miaro akeo mi fa raha ohatra ka misy raha akagny raha misy lohany akagny ka mizaka mi taogna harivariva mety agnanina bitika mi ka raha misy lohany akagny de raha misy mi misy betsa moa koa raha amane aminay akao fa i betsa am'zao fotoana zao karaha agnano mampagnendy loha. Mampagnendy loha fa i lohany io se mety amanahy. Raha misy lohany aman'ireo akagny de andositra ny ragno ary de harivariva akagny antsena miaro. Anivo tsara fa mety ho avy akao ndraiky any zalahy. I mandevy antoaka igny. Tsy mihoagna ndraiky vavany araky nahazoazo bitika izy. Fa igny ndraiky aloha karaha aminahy mi de tadiana se mety aminanjy igny. Raha ohatra izy ka mbola magnano raha zakeny io de ampidirina an-drango be. Avy le izy tsitsiny ary tangalamena koa. Toloatra se zalahy igny mandevy, mandevy, mandevy aman-toaka zalahy igny. Eka ary ka fa de zegny e, hariva, veloma ary karaha.